Atrema dia anarana fiantso tobin'ala arovana iray ao amin'ny faritr'i Boeny. Misy karazana ala maina mihitsan-dravina samihafa no hita ao izay anisan'ny ipetrahan'ireo sifaka mainty loha antsoina hoe Propithecus coronatus. Tena maro ireo sifaka sy varika mipetraka ao satria fady ny mponina ny mamono azy. Hany ka tsy matahotra olona ry zareo fa dia hita mitangorona sy mandehandeha eny rehetra eny. Raha tonga ao Mahajanga ianao dia mipety eny Katsepy dia avy eo mamonjy mianatsimo eo amin'ny folo kilometatra eo. Tamin'ny taona 2000 no napetraka ny fiarovana io tobin'ala mirefy eo amin'ny 20 hektara eo eo io ary noho ny fangatahan'ireo mponina Sakalava mipetraka any no antony nametrahana azy. Maro ireo tantara sy lovantsofina heno momba ny nahatonga ny mponina hitahiry sy hiaro ireo biby. Tsy haiko na efa henonareo ny tantaran'ireo sifaka ao Atrema? Mino aho fa mbola betsaka ianareo no tsy naheno azy ka ndeha ary ho fintinitsika anaty minitra vitsivitsy izany tantara izany. Atrema koa dia anaran'ny tanàna misy ny Ampanjaka tsy manendry. Avelako izy no hitantara amintsika ny tena niandohan'izany fady izany satria izy no tena ray aman-dreny mbola nandova ka afaka hanampita mivantana izany kolontsaina izany. Sifaka, izy io izany razambenay Sakalava atao hoe Maroankatsaka. Izy io izany misy razambenay taloha, izy mandeha am-baibona azy agny, Izy mira kakazo io am baibony ao da tapaky tomboky nahita miala nosy misy sifaka ambony ao mahita azy zotso reo navy eo zany taritindreo tombokinazy iny taritindreo taritindreo pakondreo nandia ambony agny reo nangala raviny kakazo tsakotsakandreo nataony de ambony agny nangala koa nataony Tsy nandia koa Lio ary izy efa tsy narenina rano fa izy mbola tsy afaky mandia. Vadiny an-tanàgna zany nagniraka ry zanany, ndao rô nareo babanareo zay fa tsy fataony mandeha ela. Narahin-dry zanany izy, ambaibona azy eo. Tena, Baba e, baba e, oh! hoy. Ha! Nagnino nga anao ty? Ah, zao izy tapaka ny famakiny akay. Ty karaha mahita zay Ty raviravin-kazo mipetaka eto. Regny sifaka ambony regny ozy mitsakotsako kakazo ny tompony, mitsakotsako ravin-kakazo ny tompony. Raha fa avy teo koa izy zany mikaiky ok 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 ok. Ah zao magnambara anareo sifaka e! Ah matoa nareo nagnavotro anakahy ty zao tapaky tomboko ty. Ah nareo fa iraka ny Tompontsika Zagnahary nagnano ke zao mangataka omeonareo fanafody reto isan-karazany indesiko itsaboako tegna lasa mangala ravin-kakazo isan-karazany reo karazany kakazo reo misy sivy namboarigny fanaovany fitsaboantsika zanak'olombelo anareo ry zanako zafiko doriako mandova an'ity kakazo reto mba hitanareo vahoaka sy ny zanakinareo ty taninareo tsara fa ty fa mitovy amin'ainy ty fagnainy ty fagnainy mitovy amin'aina any ka Vahoaka jiaby raha fa nahazo an'iregny de fady sifaka jiaby sakalava tsy mamonomono sifaka raha fa fady namandreo de fady andreo aby zany ataony sakalava io ka raha fa magnotany anareo zany ny fandoany eh. Ty vaka koa anaran'ny kakazo misy voany ty. Izy io fitsaboana entim-paharazana anay aty izy io satria zahay aty raha folaka taolana zany tsy mandeha dokotera zahay fa io fanafody azo avy amin'ny sifaka le toy le tenenin'ny mpampianatra teo igny, reo zany karazana kakazo tsy Agnaty agnaty amin'ny isaka sivy le teneniny io zany haiko afaka atoroko anareo. aloha.